Sehatry ny fitanterana napakaikan'ny rehetra ny fiakaran'izay vidin-tsolika tamin'ity herinandro ity. Hisy ny fepetra analefahana ny vesatry ny fiakaran'ny vidin-tsolika ataon'ny fanjakana amin'ireo mpitatitra ato hisy ny fivoriana erahan'ireo ministera samihafa voakasik'izany. Hisy ny fepetra ho fanamaivanana ny fiantraikan'ny fiakaran'ny vidin-tsolika amin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny fanalefahana ny vesatra amin'ireo mpitatitra araka ny ambaran'ny ministra vola sy ny teti-bola Jean Razafindravoniny. Izy izay nanamafy fa tafiditra feno ao anatin'ny fampiarana ny vérité de prix ny fampiakarana vidin-tsolika niatra nanomboka tamin'ity herinandro ity. Efa tafiditra ao anatin'ny fampiarana vérité de prix fampiakarana solika dia hitanareo tsy tena niakatra be manaona izy raha ny tsapatsika. Reny zany tsy hoe ny fanjakana samrery ihany no manao izy iarana reny miaraka amin'ny zareo mikarakara ny fitaterana ihany koa. Mesure ministre d'accompagnement zany tsara ambasarantsika io zany tsy hoe any ministère des finances na ministère des stratégies samrery na ministère du transport samrery fa ho atsika rehetra mitady vahaolana amin'izy mizara mitsinjovana zany dia hoe mba tsy hisy fiantraikany be loatra amin'ny vidim-piainana sy amin'ny fiainam-bahoaka ohatra ka mborosondro zany tsika. Ary isany koa zany fomba atao mba analefahana eo amin'ny mpitatitra ny fisin'ilay fiakarana dia efa hiakatra tsara izy satria araka ny sakana atao fiakarana eo ngeza atao ny fiakarana mahazatra hitantsika hatramin'izay foana fa tsy dia hoe hiakatra be izy. Anapahana ny fanatanterahana izany efentina fanalefahana ny vesatra amin'ny mpitatitra izany moa dia tsy maintsy hisy ny fiainana eo amin'ny tompon'andraikitry ny ministera vola sy ny teti-bola ary ny ministera ny fitaterana hijerena indrindra ny fanatanterahana azy. Tsy aivina fa nisy fiakarana teo amin'ny 70 ariary ny lasantsy SP 95, ny gazole kosa dia nisy fiakarana teo amin'ny 20 ariary ary 5 amby 20 ariary kosa ho an'ny solika fandrehatra.